Afaka miteny aminy? Afaka miteny, eny, eny feoko. Ao ary. Salama daholo tsika rehetra rehetra, araka ny efa hitanareo tany amin'ny publication dia hanao lakozia indray isika, zavatra karakaraintsika farak'izay tena mora ara-bola, ara-bola. Mora kely. Dia zao an, karaoty sy ovy no andeha ho ampiasaintsika. Karaoty indray no natao frity. Ovy natao purée. Natao purée, fa afaka atao sauce ny ty, ohatran'ny kafintsika sy ty le hanina. Dia zao, za zany nahatsikaritra zavatra anakiray zay, tsy haiko hoe nareo koa ve any an-tokantrano any manao an'ireto zavatra anay ireto, nareo mba alefa azafady. Tsika rehefa mahandro karaoty sy ovy an. Dia very foana le hodiny. Very be tsika izay rehefa mampiasa. Zany. Za zany karaoty an. Dia za ovy. Dia ny zavatra tsikaritra hoe ireto harena be ireto, izao zavatra izao, raha olona tsotra izao an, dia ariana karaoty sy hoditra ovy. Izay zany tato an-trano an. Tonga dia be confinement zao tena reraka tsisy ariana intsony ny zavatra ato an-trano rehetra, na papier hygienique ary tsy arianay. Tsisy azo ariana zany ny ambina sakafo rehetra. Afaka afaka recycler-na foana ny zavatra resaka sakafo, ambina sakafo, hodikotra ariana angombonina daholo an, dia afaka anaovana zavatra be dia be. Zao zany tena fandehan'ny ity an. Ny tena thème anay zany dia hoe ahoana ny fomba fikarakarana ny hoditr'ovy sy ny hoditra karaoty. Ny hoditra karaoty sy ovy tompoko dia tena azo hohanina tsara ary tena misy an'ireo apport tadiavinao amin'ny andavanandro an. Dia rehefa mampime be raha ohatra hoe tonga dia dia ilay tena tena ilaina indray ve no ariana ka izay nampatonga anay hoe efa nanao an'ireto sakafo ireto aloha izay. Ireo ny base. Izao indray izany ny challenge an'i chef a. Ataovy izay hivadihan'ireto sakafo. Ireo ny zavatra omenay. Alohan'ny hidirantsika andeha hiketriketrika ny rams amin'ilay hoditra karaoty sy ovy dia andeha aloha hojerentsika ilay toerana anaovana an'ilay karaoty sy ovy izany hoe hikarakarany rams an'ireto rano ireto. D'accord, ok. Ny sakafo voalohany ataontsika miaraka amin'ilay ovy, tena ovy, dia hanao isika purée a, dia zavatra ilaina mazava ho azy a, dia ovy, dia voasana aloha ilay ovy a, ity izay ovy izay tao anatin'ity fehezanteny ity, mamana rano isika dia ampangotrahana ao ilay izy, noho ny tsy fisian'ny presse purée tato aminay moa izany a, dia ny vodin'ny tavoaingina sauce huitre bon appétit no nampiasainay a, pratique be mihitsy ilay izy, diovina tsara fotsiny mazava ho azy. Ampatsiro kely anazy dia mampiasa isika tongolo gasy dia maka dibera isika, efa hitantsika efa manomboka mitsonika ilay izy dia ampiarahantsika miaraka amin'ny menaka bon appétit. Alaintsika ny menaka bon appétit, mila angetina somary, izay ilay fihendafintsika amin'ity menaka ity. Izay fotsiny menaka kely fotsiny. Endasinao ny tongolo gasy dia tena manitra be ny iray trano. Poivrena kely ilay izy. Le style ihany ka. Ao. Malahelo kely le film tena. Ino amian'ny charme ny. Manitra be le tongolo gasy. Juré. Mba hampisy an'ilay azo tsakotsakoina kely ao anatin'ilay purée dia maka an'ity champignon de Paris ity isika afangarontsika miaraka aminazy, izany hoe endasina kely aloha izy amin'ny voalohany, tsy afenina aminareo intsony Saosy e! fa dia anisan'ny tena tia mampiasa an'ity sauce huitre bon appétit ity ramose rehefa te hampisimpisy couleur na ohatra hoe te hampatsirotsiro an'ilay nahandro. Harmonie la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 . Merci Feno a! Feno le cameraman a! Rehefa vita dia apetraka ambony afo amin'izay ilay ovy voapotsy, arotsaka ao ihany koa ilay champignon de Paris avy nokarakaraintsika teo. C'est très bon! Hitanareo izay ilay izy dia vita, tsy nandany fotoana ela be isika. Ah chérie, tsisy esthétique mihitsy. Ny anaovana an'ilay karaoty indray koa dia tsotra be. Araka ilay tenenina teo, ataontsika frite ilay karaoty, tsotra be ny zavatra atao a. Mila karaoty. Dia voasana ilay izy, dia atao ohatran'ireny forme ana ilay frite ovy hitantsika amin'ny andavanandro ireny a. Atao mamay be tsara mihitsy ny menaka bon appétit dia arotsaka ao ny karaotintsika. Ny anazy miendiendy dia vita ny nahandro. Ny anà aloha fa bravo fa tsara, efa matsiro dia atao an'izany. Ah tena tsara kosa ilay izy teo laingalainga e, tiako daholo. Tsy mivadika dia tsara be foana sakafo. Iny numéro ankizy asana. Izay ny challenge ndry a! Tsoka. Tsy mety le maquillage an'io fa veriko aloha. Ao. Dia andrasantsika aloha dia jereko eo inona ny zavatra vitan-dry Ahmed. D'accord ary, ndany tena mandehana ary. Bye bye. Bonne chance. Ah tosika ty. Ah, tsy tomo mandeha aloha. Tena mety ty feno ndray. Alao andeha kala ratsy iny dia karakara le hoditr'ovy soa tsika. Diovina madio tsara mihitsiny le hoditr'ovy. Asiana sira, asiana poivre, ohatran'ny manendy ovy e. Azafady feno ataoko ato a. Atao mamay tsara ny menaka bon appetit, arotsaka ny hoditr'ovy dia andrasana miendiendy. Sao dia mandray mantsy no atahorako. Vita ny endiendy. C'est super bon le hodiny. Fandroana hiditra amin'ilay hoditra karaoty tsika. Maka lafarina bon appetit, asiana rano dia aroroana. Somary atao pâteux pâteux kely ilay izy. Dia asiana ino sa asiana sira sy poivre. Tsy adino ny sauce huitre bon appetit. Arotsaka ilay hoditra karaoty. Diovina tsara koa ny hoditra karaoty mazava ho azy. Afangaro tsara. Arotsaka manarak'izay koa ny totokena. Kelikely ilay totokena fa tsy atao be dia be. Afanaina tsara ny menaka bon appetit, fa mafana le menaka, arotsakitsika le ohatrakohatran'ny beignet, ohatra mofo sakay moa zany. Ny anay reto fromage izay hitanay teo fotsiny. Vita ilay izy a, tsifina tsara ilay izy avy eo, apetraka eto ambonina plateau. Andeha atsotsotsika an'izay k'ilay antso hijery sy hitsara an'ity challenge-na hoditra karaoty sy hoditra ovy ity. Azafady fa tena matsiro be le izy. Andraso aloha zany ianao miteny e. Vas-y vas-y fa tena tsara be Ty aloha fritina hoditr'ovy a, zay efa mpanao an'ity matetika, tena efa fantako ny tsirony. Hohaninao miaraka amin'ny vary sosoa fa ilay beignet inona zany anaovana teny? Nofoanana karaoty. Crème kely? Hay loatra ny teny. Hoe manjary ihany. Tsara be an. Tsara be TFM. Isao a! Tendre kely anatin'izy e, azon'le viande. Tsy hita le navoakan'le préparation teo. Tsirony paposa sady paposa mitabataba be tao ambany tao. Zay no mikasika ity vidéo androany ity. Misaotra betsaka anareo nanaraka dia mino sy manantena fa hanandrana ianareo. Raha mbola tena mbola tsy mety resy lahatra nareo dia tsy mahafaty antoka ny tsy manala an'le hoditra aloha dia andramo an. Fa raha hoditra ray gony kosa ve tsy ho ariana? Any dia zarazaraina amin'ny fianakaviana dia mba samy manendimendy ny fianakaviana. Ohatra tsika rehefa manao traiteur zao dia zarazaraina amin'ny ankizy ao am-piasana. Aza atao laokana kisoa intsony fa afaka atao laokan'olona ireny. Fa fotsiny an, diovy tsara satria izy io hena anaty tany mazava ho azy na karaoty na ny ovy. Dia sasao tsara mihitsy, sasana amin'ny savony ary raha tena azo atao. Savony fa savony tsy savony manitra akory ny andehanana. Savony tsotra tsy savony manitra fa le tena savony tsotra ireny. Zay fa be blablabla zay mametraka. Zay bye bye. Mametraka miandra-pera mandra-pitafo antsika rehetra rehetra avy eo fanao bisous koa. Ay, aleo bisous. Bye bye.